Roapolo santimetatra eo no refy ny halavany ity fandraisakinao ity. Tamin'ny fahagasy anefa tsy mba nisy an'itony fitaovana fandrefesana itony. Dia tamin'ny alalan'ny vatany izay fitaovana akaiky indrindra teo ampelantanany no nandrefesany ny zavatra isan-karazany. Raha ity boky fandraisakinao ity izao dia nirefesina tamin'ny tanana. Dia novelarina sy noenjany ny aky be makany amin'ny aky kely dia nahafantarany fa irainjeny halavan'ny boky. Raha toa ka zavatra lavalava kokoa ny refesina dia ny faritry ny tanana makany amin'ny kiho no nampiasaina ka nahazona ny refy hoe akio. Enoy anie ny fanazavan'ny profesora Soly Jean Dominique Randrianarivelo hoe ny akio zany dia miala amin'ilay loharantsany ary akeo amin'ny kio. Izay no ataony hoe akio zany hoe raha jerevana amin'izao fotoana izao zany dia eo amin'ny atsasameta akeo. Dia miahakio roa zany hoe ilay avy ery amin'ny tanana makeo amin'ny kio avy eo amin'ny kio makaty amin'ny lapisandra ety anankiray dia atao hoe mamaky tsapa. Zany hoe raha raisina amin'izao fotoana izao zany dia ohatran'ny hoe ataontsika hoe roa metatra. Raha milaza ny refiny zavatra madinidinika oharina mivelarany ratsan-tanana iray dia atao hoe iray anky na koa atao hoe voatondro ray. Dia raha enjanina indray ny ankibe anankiray sy ny anankiray amin'ny ratsan-tanana telo afa-tsy mifanondro. Le hitarina be zany iny no atao hoe zesy. Rehefa le enjanina tsara zany le miala ty amin'ny ankibe makary amin'ny ankikely ery dia iny no atao hoe irainje. Raha mamerina mpandrony dia roanje. Raha mifanerana indray mandeha amin'ny faladia tena hoe le faladianao iny zany dia izay no atao hoe raidia. Raha ohatra ka mihoatra an'izay dia tsy miteny ianao hoe dia iray na hoe dia folo fa hoe iray dia, folo dia. Indraindray tsika maheno koa le hoe tsy valan-dia dia maheno tsika amin'ny olona hoe zany hoe tsy manana na dia misy ombon-tany io ary tsy manana amin'ny tanana dia tsy valan-dia azy. Dikan'izay zany dia hoe tsy manana amin'io tany io aho na dia sombon-tany kely fotsiny ary. Fa ny vatana manontolo mihitsy ny fitaovana nentina nandrefy rehefa ny alalina sy ny ahavo indray ny tiana refesiny. Raha ahavo na alalin zavatra iray kosa ary mety ho lavaka na alalin-drano no ho refesina dia ny vatana mihitsy no atao fandrefesana. Manomboka any amin'ny faladia izany ary mifarana any ambony loha arakaraky ny alaliny. Ava azy zany ny any amin'ny farany ambany dia ny hafaladia. Izany hoe raha rano io zany dia hoe mbola eo amin'ny faladia tsy mampatahotra. Dia avy eo miakatra kely le rano dia mety hoe hakitro kely zany hoe efa mikasoka ny kitro kely. Dia avy eo miakatra ohatra le rano manasa danjo na fomba fiteny koa hoe mamaton-drandro zany hoe ny mamato moa dia hoe eo ampovoambony eo. Dia avy eo inona moa ny eo tsy ambany lohalika. Io ndray zany le rano miakatra ihany ohatra. Matetika amin'ny rano aloha no ohatran'ny voakasika eto. Dia avy eo halohalika. Iny le hoe zavatra efa tena tsy azo saintsaina intsony raha hoe ranombary hoe efa halohalika ny ranombary. Ity tsy tokony izany mihitsy ny ranombary. Izany hoe zavatra efa mananontanina ny loza. Dia avy eo ambony lohalika. Dia avy eo manasa-pe na mamatom-pe. Dia avy eo hafoto-pe zany hoe efa ery amin'ny fototry ny fe ambony ery. Dia avy eo havalahana. Dia avy eo havavafo. Miakatra trano zany le rano. Dia avy eo hatratra. Io zany dia ahitana malagasy hoe mandinika be izy hoe ny fo zany kay mbola ambanimbany tratra aminy. Dia avy eo hahelika. Hahelika. Ao amin'ny efa ambany helika zany. Efa amin'ny helika mihitsy. Dia avy eo hatenda. Dia io entsika amin'ilay fomba fitaniana malagasy matetika hoe tena hatenda ny aiko satria efa lasa lavitra zany ny favoazana sy ny resaka loza mananontany. Dia avy eo ambany saoka. Dia avy eo havava mandifotra. Fa titengitiny nambany tsy hentsika tsony hoe rangaina. Ny rangaina zany dia ohatr'izao ny avo ny tenanao 5 metatra zany 5 metatra ampina ny halavan'ny tanana roa atsangana mihoatra ny loha. Zany efa hoe tena lalina mihitsy. Dia raha ohatra ka lalina mihoatra an'izay dia atao fotsiny hoe
indro mandifotr'olona na entsika moa reny matetika le hoe alaiveno nipito mandifotra olona ny langy fa rehefa tena tsy azo refesina intsony de atao hoe takatra polipolorina. Tamin'ny alavan'ny vatana no nakany malagasy teo aloha ny refy, fa rehefa tsy vitan'ny vatana ilay refy tia kalaina, ohatra hoe ny alavirany toerana dia mbola izay fihetsika vitan'ny tanana ihany no namaritana ny refy. Raha mifanakaikaiky de atao hoe takatoraka, zany hoe rehefa mitoraka ianao de tongany izy, zany hoe 4 metatra eo zany eo amin'ny 5-6, fa raha lavidavitra kokoa moa izy de efa fiteny de hoe takatranto, zany hoe mbola takatreny, fa raha ohatra ka tsy hain'le olona intsony de izay le hoe takatranto.